Mpitsabo indiana fanta-daza maneran-tany, Maître Mahesh, Manam-pahaizana manokana mahakasika ny olana ara-pitiavana, manala ody ratsy, fanahy ratsy ary manome fiarovana. Hotazomin'ny tsiambaratelo ny momba anao. Mijery amin'ny alalan'ny endrika, anarana ary daty naterahana. Azo antoka 200%. Fotoana vitsy monja dia mahita vokatra ianao. Olana ara-tokantrano, fanambadiana, fanahy ratsy, vola, asa. Fahasalamana, fitiavana, fianarana, fisarahana am-panambadiana, olana ara-pananahana, loka, fisotroana, fandehanana any am-pita sy ny sisa Misokatra amin'ny valo ora maraina ka hatramin'ny dimy ora hariva, tsy mifidy finoana, na kristiana na hindoa na musulmane. Mandray rendez-vous ary mitazona tsiambaratelo. Efa mahery ny 15 taona no niasana teto Madagasikara ary efa nanampy olona maro. 0 32 74 718 04 0 38 27 165 49 Toerana, Tanambo 5 mitsofoka 80 metatra eo amin'ny telo no refy. Maître Mahesh, Maître Mahesh.